ma'shara an-nisa, Ô ianareo vehivavy ato anatin'ny finoana Islamo, matahora an'i Allah ianareo, mankatoava an'i Allah sy ny Irakany mandrakariva, tandrovinareo ny Salah, endre amin'ny vadinareo, tanteraho ny adidinareo manoloana azy ireo, mahaiza miara-miaina amin'ny mpiara-belona aminareo, tezao tsara ny zanakareo amin'ny fitezana nampianarin'ny finoana Islamo, ary tano mafy ny toky napetraky ny vadinareo aminareo. Tandremo ny fitafy tsy mendrika, ny fifampikasohana amin'ny lehilahy tsy vadinareo no sady tsy fady anareo. Tandrovy ny fahamaotinana mba hahatonga anareo ho anisan'ireo hahazo fahombiazana, hahazo ny paradisa miaraka amin'ireo vehivavy hendry. Ataovy ho modelinareo, ry anabavy isany, ireo vadin'ny Mpaminany malalantsika Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Ireo vehivavy tsara amin'ny finoana Islam, minamana amin'ireo rahavavinareo mpanompo an'i Allah sy manana fitondran-tena mendrika fa hanampy anao amin'ny fanompoana izany zavatra izany ary hampahatsiaro anao ihany koa raha sendra manadino ianao. Qala alayhi salatu wassalam, Idha sallatil mar'atu khamsaha, raha toa ka ny vehivavy anankiray manatanteraka ny salah dimy isan'andro, Wa samat shahraha, mifadiana, mifehy vava, amin'ny volana Ramadany, wa hafizat farjaha, miaro ny henatrany tsy hijangajanga, wa ata'at zawjaha, hendry manoloana ny vadiny, qila laha, ho tenenina ho an'izany vehivavy izany amin'ny andro farany, udkhuli, udkhuli min ayyi abwabil jannati shi't, midira ianao amin'izay varavaran'ny paradisa tianao hidirana.